Ny fandraisana lanonam-panambadiana no tena afantarana ny domaine manerinirina etsy Ambobao Antehiroka malalaka, ampy ivelarana tsara ny toerana eo anivon'ity domaine manerinirina ny Karibo Hotel ity, ary dia manana ny ilaina rehetra izy ireo ao anatin'ny fiomanana ao amin'izay fety izay. Hoarantsika ity sary ity satria dia manasongadina ireo voalaza rehetra ireo ity sary ity. Toy izao izay fanazavana izay. Miarabantsika tonga soa eto amin'ny domaine manerinirina Karibo Hotel Ambobao Antehiroka. Eto zany dia manazava misimisy kokoa ny fandraisana ny mariazy tsika androany. Ny tena mampiavaka ny Karibo Hotel moa zany dia ny fanaovana ny mariage champêtre araka ny tenin'ny vazana azy, dia lalonana kalamanjana, na io cérémonie religieuse na io resaka fisakafoanana. Dia eto zao tsika ato aoriana tsika dia efa mahita fa isy fisofan-drano anisy roa kely androany, dia natao akalamanjana ny anaovana azy. Alohan'izay aloha zany dia efa misy trano ray voatokana anaovana fanateram-bodondry koa anisy roa androany, dia efa any izy zao any amin'ny efitra hafa any fa miandry azy ho tonga eto tsika. Mampiavaka ny Karibo Hotel amin'ny manokana izay rehetrarehetra izany hoe na mivody ondry na ny cérémonie religieuse na fisakafoanana dia vita eto an-toerana avokoa. Toy izao zany ny fanomanana eto amin'ny Karibo Hotel ao anatin'ny fanomanana tanteraka izay zao. Mbola tsy hiditra zao moa zany mpanambady fa ao anatin'ny fanomanana tanteraka araka ny lazaiko anareo tena, ka toy izao zany ny ao anatin'ny efitrano fandraisana ny fisakafoanana aoriana ny fisofan-drano azy roa eo an-tokotany.